Radio, 104 megahertz. Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho anareo anio. Vola amin-karena. Ireto avy no hilalao ny tantara, Hery, Solofo, Mbola, Iaina ary Sahondra. Mandeha va izao sera izao ry Rova? Inona ny sera eo? Dia inona izany ny antony hijanonanao ela be eo raha tsisy zavatra manjary eo? Mba miresadresaka amin'ny namako fotsiny aho fa toa ohatran'ny tsisy mpanontany mihitsy ny entana ato. Izany ve tsy mandany crédit fotsiny? Aha. Crédit ana arizato ve no nampidiriko teo dia hampalahelo anao koa izany e? Eh, ny crédit eo ihany fa ny masonao mba tsinjovy ihany amin'ity écran andraomanalina ity e! Eny e, ao fa ezahana. Aiza ko misy aza ny fo amin'ny iray alina dia io ihany. Maraina koa dia efa eo indray. Ka efa io ny asako. Zaranao ary aho eto am-pandriana fotsiny dia mandray vola. Iza izany no misera anao amin'ny andro amin'ny alina be eo e? Misy mpividy ve amin'izany? Hay iny ianao koa izany dia ilana vaniny daholo io retraretra io. Mba gaga aho mantsy fa mpivarotra ohatran'ny any atoandro aby fa ny anao efa sasak'alina be mbola eo ihany. Ka indraindray tsy mahita tory dia mba eo kely aloha mijery sao dia misy manontany. Eny e! Asanao tokoa moa io ko. Client koa anie raha vao ela be ianao mamaly dia efa lasa izy e! Zavatra concurrence zao ny fiainana. Eny hoa e! Za moa tsy dia mahay an'ireny fa izao tonga sady ity ny sakafo be antsika. Inona iny? Ny hetra hatrany ry se a! Atao vetivety kely dia herintaona? Vitan'izay vetivety kely. Misondrotra indray izy ity, tamin'ny herintaona nisondrotra iray alina, izao indray efa misondrotra indray, iray alina sy roa hetsy izao ny fitambarany ato. Andriamanitra Fa tsy haiko hoe efa niomana ny amin'izany ihany ve tsika sa dia Ray izao vao alina sy hitady? ohatrinona? Ray alina sy 200 ariary. Un million cinquante mille francs. Hum. Fa dia nahoana kosa raolona no misondrotra isan-taona ohatr'izany izy ity e? Dia tsy haiko. Ianao Tena angaha manam-pidina. mankaleo be. Izao ny fiainantsika ambany masoandro, izay ataon'ny zalahy ao ambony eo dia manaiky fotsiny tonga hita e. Sady amin'io trano tsy miasa akory dia andoavam-bola ohatrinona isan-taona ve rangako? Tsy hitariko, tsy tian'ny olona ilay izy ko atao ahoana? Fa maninona moa izany raha tsy aloha any io hetra io e? Hita fa trano tsy mampidi-bola. Rova, sao dia mba ho adala ianao? Volam-panjakana anie io e! Te hirodana teo ny tranonao? Humm, azon'ny fanjakana ho alaina anie io taninao io raha ohatra ka mi-blague eo ianao e! Aiza koa misy an'izany? Ee, izany ny lalàna izany. Na andrasana eo ianao rehefa tsy tonga eo ianao elaela dia tonga dia izay ny fandehany io. Tsy manana anjara eo intsony ianao. Ka maninona moa izy io raha mba amboarina kely mba mandany vola nareo dahy dia amboarina dia ampanofaina e! Tsy azoko mihitsy ilay izy. Inona ary izany hevitrao izany? Aiza ny vola hoenti-manana amin'izany? Amina millions maro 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 be mihitsy vao mety mahavita an'izany raha vita ary. Trano lehibe ange io sady ery amoron-dalana en pleine ville be ery e! Zokinareo ve tsy hanam-bola hanaovana an'izany dia mba rembourser-na amin'ny hofantrano io ny azy? Le paozin'ilay trano io mihitsy ange mahatonga ilay izy tsisy mpitia e! Izy arô mampalahelo. Maninona? Nisarahan'ny vadiny. Ao izy Maninona? manantena kely ao. Nisarahan'ny rôle izy e! Koa maninona ianao no tsy miresaka an'izany amiko? Siketo aho vao tonga saina moa betsaka koa ny alehan'ny lohako e! Zao Le problème rangahy mbahoaka ty zao koa koa ve dia ohatran'ny esan'ny man. saiko daholo. Zava-dehibe amin'ny fiainam-pianakaviantsika anie izany dia tsy mba ampahafantarinao anah ve? Ary raha azoko ianao izany mety manafinafin-javatra ihany a! Izany ary dia tsy hainao miteny azy amiko. Ka azafady ry se fa nifanindry tamin'le problème tany am-piasana iny anie aho e, tamin'le pare-brise-na client vaky iny e. Dia izay no tsy nahatadiavako azy niresaka taminao Raha angamba. izany izao izay roa vavy tafahoana dia tsy izaho tsy hiresaka ininona aminy tsy ahoana fa fambarakako amin'izany. Ohatran'ny hoe izany tsy mivaky loha amin'ny fiainana. Eny e, ka dia efa henonao izany izy aloha izay fa dia ialana tsiny e. Henjana koa izany. Eh, dia atao ahoana ity hetra ity izany e? Ohatran'ny mivadika indray ilay resaka mantsy. Ka raha manam-bola ianao handoavana azy dia aloaviko. Za aloha tsisy raisina mihitsy hatreto. Dia ho vakiana indray izany ity boatin-drakotra kely efa zatra mipasaka isan'andro ity. Izay ataonao ko. Ao ve hisy vola otrina mety ho vola ao? Marina ao raha hisy 8 alina akory e! Dia ampipio any e! Zay izany. Loza ry Nicolas a! Loza inona e? Tratra indray aho. Ny amin'inona izay? Voasoloky e! Eo indray ny anao. Fa inona indray e? Tena sendra an'izay olona tsy vanona. Indray mandeha ilay fantatra amin'ilay hoe akanjo lamaody be dia fatim-borodamba no nalefany hatrany. Dia inona indray izany tratranao tao inona? Fa ilay menaka kinana niresahako taminao iny e. Hum. Hitanao efa raikitra ilay izy hoe handefa cinq litres izy androany. Hum. Dia ilay vola ilay efa nalefako omaly iny 500 mille. Dia androany a, ankeo natsoko kala tsy mandray telephone tsy mandeha intsony ny telephone-ny. Jereko ny compte-ny a, tsy hita trace intsony izy ao anaty Facebook. Ni-bloquer-ny ianao izany? Zay angambany. Oay le retsy a! Fa ohatrinona ny vidin'ilay izy? 500 mille aho a, dimy litre, izany hoe 2 alina ny iray litre. Ô rova! Fa menaka inona koa izany 2 alina izany ny litre? Efa hoe kinanako. Ka na izany ary lafo loatra ko. Kinana le madio nge zany fa tsy le mainty be reny e! Ko za nga mahafantatra an'izany fa le hoe. Eritreretinao tsara hitanao le tavoahangy kely hodi-parasy reny erak'ireny ny 2000 raha tsinjaraiko izay mbola tafavoakako 50 ny litre iray. Loza Ianao koa ndray. mbola manampy trotraka ihany. Aa fa le hoe menaka ny 20 ny litre no gaga be ako. Natsoko impiry rehefa novako ny numéro niantsoko anazy. Tsy mandeha intsony le telephone. Jereo ihany aloha verifieo sao dia mbola en ligne ao fa ianao sao dia tsy mahita azy. Niala nenina aho vao niresaka taminao e! Tsy indray mandeha no nijery fa efa hatramin'ny maraina teto foana. Izay aho vao miteny aminao. Ka sao dia manana compte anakiroa izy? Hay ny ahalalako an'izany fa io ihany aloha no fantako. Ny ankizy rehetra tamin'ny dolo ny commande hatramin'izay nahazo. Zao e! Ajanony ihany io asa io. Inona? Ataboy ihany io fa ohatran'ny hamery faty antsika raha izao no mitohy. Aleo mieritreritra hoe ny asako anie izao mécanicien tena mitrongy ary miaritra ny menaka sy ny latsan'ny patron. Impiry ve mipoaka foana ny bizinako ao anatin'ity dia vao indroa zay sa intelo aho mba voa dia izany ny ataonao? Ka zay zao no mahagaga anah hoe ianao efa firy taona efa tsy efa ho folo taona Ianao nanaovana ary facebook. ireny manimba entan'olona manolo entan'olona foana tsy miteny a. Lolo andeha fa ny fomba fiasa mila alamina kely. Dia mba mailomailo rova amin'ny sisa. Marina e. Ho ataon'ny olona fihinanana fotsiny ato. Efa mailo ihany fa zareo koa ne manova paikady foana isak'izay mandeha dia tratra ihany ianao e. Ka zao aloha mieritreritro ity, jereva amin'ny compte na manokatra compte vetivety jereva amin'ny compte ny anaran'izany olona izany dia ao indray izy resahana aloha. Izay no tena mety angambany. Aiza koa nisy vola ririna fotsiny izany. Ndraso indray ary aloha dia hitako eo. Ataoko mamay iny raha tratrako. Vola aty efa manaintaina mbola very indray ny iray hetsy. Le olona moa avy aiza marina? Ambovombe hoe? Zay no tenenina. Aiza no nenjehana an'izany any ko tsy. Ambovombe Androy. Dia efa mamoiza. Marina e. Ka izy efa mi-bloquer-nao zany moa zany ry tamin'ny compte hafa dia inona no teneniny eo? Inona tsy ho bloquer-nao indray ny compte-ko? Zay zao no tsy haiko. Sa hamorona kaonty vaovao? Dia ny tsy azoko anie dia izao e. Lazainao hoe efa misera aminao foana izany olona izany nefa maninona ianao no mi-bloquer-ny androany? Tsy misera amiko fa efa hoe amin'ny ankizy. Dia ny ankizy namako anie no nanondro anah an'io hoe io mety be fa manaova e. Zay no nahatonga ahy niditra. Hay ve e. Fa tsy haiko koa na ilay ankizy koa mi-fopla. Zao nefa tsy fantatra tsony fa efa mpisoloky aby eo rehetra rehetra ao. Hita fa zany mihitsy, mankaleo ihany ilay izy indraindray nefa tsy hita koa ny izay atao e, hanao inona ary? Tena mitandrema ianao e, zay fotsiny no teneniko, raha ohatr'izao foana no mitohy a, akory tsika mianakavy. Zao zao misy inona ilay hitako teo misy poussette mora be ery eo tokony halaina, vola aty tsisy. Efatr'alina ilay izy teo nefa raha amidy io lafo any amin'ny 'tsy Any 500 farany eritreritra tsy aloha afaka. alao hiantoanto kely mihitsy aloha fa hitady possibilité hafa e. Sady ohatran'ny vola kely izany fotsiny tombom-barotra azo amin'io koa indraindray e. Vola Ianao, kely ahoana? ianao mi-livre le izy vizana hatreratra hatreratra. Ny olana koa anie dia izao ry Rova e, efa eritrereto foana. Ianao asain'ny olona manatitra azy any, tsy fantatro na olon-dratsy no atononao any na inona. Kidnapping efa malaza be amin'izao ity koa nahafantaranao olona tsisy fantatrao mbola tsy hitanao akory ny fandehany dia asainy mankany ianao dia makà manatitra entana any, maka entana any. Ko na asa inona na asa inona tsy maintsy ohatr'izany daholo ihany e. Fa ny anao vehivavy dia risque loatra ilay asanao e. Za tsy afaka ny hanaraka anao amin'izay livraison ataonao any fa ny asako ary mandreraka ahy. Dia inona izany no ataoko? Toako mba Mila. efa betsaka ihany ny zavatra nitsangana tao tokantrano tamin'ny vola noraisiko re e. Aa, dia tsy haiko na izaho aloha no ratsy saina na be ahiahy fa dia mba mampitandrina ihany aloha izay ny dikany. Hum. Zay izany. Ody ô! Ody! Ah, Monsieur Andry. Ah, ramose. Salama ve ianao? Salama tsara ka. Ary taiza no ahitanao ny trano? Tokony nisy adiresy nge tao amin'ny agence anay e. Dia miezaka miantso anareo aloha za fa tsy tsy nahazo anareo mihitsy. Nareo ohatran'ny mamono telephone matetitetika izay. Dia farany aho naka aty aminareo aty. Hay, miala tsiny Monsieur Andry fa ny telephone koa manao ratsiratsy batterie izay. E, mandroso aloha e. Mandroso Ie. fa haingo eo tokotany fotsiny. Handroso tokoa moa izany ko. Misy olona ry se a! Manao ahoana tompoko ô? Manao ahoana madama? Ie mipetrapetraha. Ie saotra betsaka. Ie azafady indrindra, izy ny madame Rova e, izy ny vadiko dia izy ry se no Monsieur Andry a, izy ilay olona nampadiavantsika mpanofa trano. Hay! Ie, Ie le. faly mahafantatra anao. An. Dia izaho koa toraka izany madama. Dia ahoana ny fandehany? Ka izay mihitsy nge ny antony hahatongavako aty e, tena misy vaovao. Ah, nahita olona ihany izahay amin'le tranonareo. Izany? Tsara kosa izany ko! Olona firy? Tsy izany mantsy fa tsy mety amin'io toerana io intsony raha vao olona maro anaka be amin'ilay WC. Izay izao no nampiala ilay mpanofa trano farany tao. Sady Maro loatra ilay manimba olona. trano. Ka le izy ange tsy hoe olona nofy e! Fa tena olona hividy an'le tany mihitsiny. Izay le izy. Izany hoe nahita vahiny izany ny agence anay e! Vahiny karana izy io. Dia hoe hanaovana entreprise izany le izy an, ka tena mety be amin'zareo le toerana. Tsy azoko an izany. Fa nga ianao niteny hoe amidy le tany? Aa! Zany hoe Monsieur Andry, nifampiresahantsika anie hoe ho tadiavana hofany le mpanofa fa tsy hoe amidy zany. Eny Fa e! zay mihitsy, zay tsy nieritreritra hoe hivarotra. Marina mihitsy izany fa zay nifanarahana. Fa le olona zany raha vao nahita an'le tany an, dia hoe tena mety aminy tena hoe tsara aminy zany le izy e! Aa! Raha izay no nahatongavanao aty dia miala tsiny izahay fa angamba hijery olona hafa indray hitady an'ilay mpanofa trano raha ohatra ka izany no ataonao. Ka sao dia vonona zareo hanofa e! Sa tsy niresahanareo mihitsy hoe ampanofana ilay izy? Endrey karana anie izany e! Nenay Eny e! soso-kevitra ihany e! Ka ny tiako teneno hoe ampanofana ilay tany. Dia horodana ny trano? Asa. Ataon'ny karana inona koa trano efa ntaolo be io? Ilay izy ange tena amoron-dalana be e, dia mety amin-dry zareo. Ka anie soso-kevitra ihany hoe mety mety misimisy ihany ny vidin'ilay tany ny fahitany anazy a! Fa ohatrinona hono e? Nareo ihany ange no tompony e! Dia nareo mahafantatra ny vidiny. Humm, ohatrinona re izany e? Ohatrinona izany Rova? Tssy! Izany koa ve dia ho tapaka izao fa ny eritreretiko izao an! Maninona raha antsoina Odile dia mifampiresaka tsara nareo dahy. Tsy fantatra anie izay heviny e! Tsy hay izy na hivarotra na ahoana no tena eritreriny. Izy mihitsy ary no tena tsy nety an'ilay hoe amidy ilay taloha. Ie, tadidiko mihitsy izay fa fa zay mantsy izany mianadahy no tena tompon'io lova io. Dia Ie. mbola hifampidinika izany Tsy nareo? maintsy ko, tsy mety. Dia aza atao ela ary an! Ah, eny e, za aloha mino fa mety, eny, tsy haiko aloha fa dia eo am-pandrasana mahita ny atiny fa tsy maintsy milaza vaovao aminao zay raha ohatra ka misy fahatapahan-kevitra tampoka. Ko raha raisina aloha ny numéro-ny dia amin'izay izy mba tsy sahirana mivezivezy e. Rehefa niraisiko tamin'i Rika. Efa any aminao? Ie. Hay. Fa ataovy mahazo réseau foana fa manjary tsy tsy misy. Efa impiry aho miteny hoe soloy ilay téléphone any amin'ny Facebook misy téléphone tsara be fa izy tsy mety hividy mihitsy. Ny anay anie asa menaka sy asa clé e. Tsy mila téléphone tsaratsara izany. Zay ary e. Misaotra betsaka Monsieur Andry a. Ao fa mampita vaovao zay rehefa Nareo tsisy avy nenena mivory akory kely. ka zao vao maraindraina ko. Aleo Hitako. manaraka ka. Ee, eny ary. Andao ry reto amidy a! Zara aza misy an'izany karana hividy azy izany fa saingy izao a! Ny vidiny a no ataontsika ambony be mihitsiny. Tsara toerana be anie io e! Izay aloha dia marina e! Dia hoe atao ambony ahoana no tianao tenenina? Ie, tsy manapaka ny teninareo mihoatra aho fa za zao mba lasa saina hoe inona zany no tonga mibavy ny eritreritra tampoka an'izay hoe alefa nefa ianao foana taloha no hoe tsy amidy io fa lova ho aho aho. Ka le hoe karana no hividy azy ko. Izay tokoa angaha. Mety hanaovany zavatra goavagoavana io anie dia sahany ambonimbony e. Moa tamin'ireny koa Roland mbola teo. Hum. Inona ary no hisintomana lakolosy amin'izany? Hono e, nankaiza tokoa lery izany izay tsy miverina intsony sa aiza e? Ee dia tsy hita popoka. Efa nahita solony e! Shh! Fa ty Nicolas ty ve adala e? Mamendrofendro olona eo, zara ary izy Eny e. mba mahery ohatr'izao. Ohatrinona izany no eritreretinao handefasana an'ilay tany? Io ve raha ohatra hoe un milliard deux cent millions tsy ho samy? Pss! Za manao hoe na le 200 millions fotsiny ary ve ho samy? Ny anao koa zany dia efa tsy izy mihitsiny e! Tany ngeza be anie io ve dia ho 200 millions fotsiny? Asako! Dia ny hitako hoe mety angamba dia izao e! Andao kapohana deux milliards dia izy tsy maintsy hiady varotra. Mety koa aloha izay e! Sao dia mba be fanombana loatra e! Ka tsy maintsy kapohana amin'izay aloha ko tra Vao tany. maheno hoe deux milliards izy dia mitsoaka ohatran'ny tsy Sady teo. tany ngeza be io no tsara toerana. Sady Aa kihon-dalana be mihitsy ny raha premier plan. tena tiany io an, tsy maintsy miady varotra izy, tsy mandà an'izany izy. Nareo ihany io ko nareo no tompony moko. Sady io anie ry Odile tsy gasy mitovy amintsika no mividy an'io fa karana e! Reny tonga dia sahy be mihitsy raha vao tena mety aminy le toerana. Ka zay le efa noteneniko teo. Ary Ahoana akia? entreprise moa rova le notenenin'le monsieur Andry iny e? Ie, toa Ie. ohatran'izay mihitsy ilay izy. Mety tsy haiko na varotra zany na inona izany, tsy haiko e! He ary zany izo. Io koa anie efa nisy nisikosikotra ry reto fa zany hoe araka le efa notenenintsika ireny hoe tsy amidy dia tsy niraharahiako e. Ary hono aloha e, soso-kevitra ny ahy ity. Sao dia ity trano ipetrahantsika sy ianao ity ary no amidy? Tonatonana. Inona no mampime? Ataony inona koa ki io a? Dia ho firy millions? Cinquante? Tenenina izay deux milliards izay fa. Ko efa hoe zavatra anaovany zavatra ange le izy fa tsy hoe ipetrahany e. Dia zao, mampitombo zavatra tsy manohatra. Ny ray ary any plein ville ary, ty mitsofoka aty Andakira lavitra na jiro ary tsisy Zay aty ary akory. moa efa tsy mety izany dia tsy mety fa mba hevitra ery sendra ambany serany iny. Tsy hoe manambany le lovanareo aho fa sanatria tena marina io tsy misy 100 millions zany tsy misy san'ity toerana ty zany. Tena marina zany. Ny olona fotsiny mbola tsy mikitika ko tsisy sahy tsisy sahy. Ee, efa any ary zao nefa misy mikitika dia ahoana no anaovana azy, mety fa izay hoe deux milliards izay no anaovana ny tombony a, dia hitantsika eo izay anaovana ny ady vato rehefa avy eo. Efa hoe ataovy an'izay. Ko raha ohatra ve moa ka tonga ary amin'ny un milliard ary ve moa inona moa ny olana raha ohatra ka mety amintsika izay dia alefantsika samy manana cinq cent millions tsika dahy. Fa tokony hoe samy eo tsika rehefa miady varotra fa sao dia Tsy mety eo indray ny Zany mbola seza. misy sonia atao ara zany mbola misy taratasy ara-panjakana tsy maintsy mbola atao sa nga zany varotana ohatran'ny mivarotra kisoa eny an-tsena fotsiny? Kisoa ary Nareo mbola koa misy zany ohatran'ny taratasy. efa manofy atoandro sahady. Izy mieritreritra zava-dratsy eo ko. Tena zay ny vidiny. Tsy mieritreritra ratsy ary se a! Fa le hoe fotsiny hoe sao dia ataonareo ambany be ihany. De hono e, contacter-na ve zany le monsieur Andry sa ahoana de oviana no tokony fotoana tokony honana aminy indray? Sao dia sanatria tsy tapa-kevitra indray ilay karana ka ho votsotsio tsika. Ko maninona raha zao ihany moa zao nareo dahy samy eto e! Zay mihitsiny. Dia tonga dia antsoina izy e. Aa maninona raha makany e! Izy foana koa ve ny antsoina mankaty? Zay tokoa mety Olona zay. manano ny asany izy. Andao zay no atao ary e. Andraso loha handalo kely any an-trano vetivety ary dia rehefa avy eo. Fa alohan'izany rehetra rehetra izany a, tena tapa-kevitra ve ndry hoe tena amidy le lovantsika aloha? Efa hoe tapa-kevitra aho. Sao mantsy dia any aoriana any dia za no omena tsiny hoe sanatria izany no tonga aty an-tranonao dia izany namorisianao nivarotra an'io fa miala aho zay a! Za koa hiaraka aminareo any a! Ie, mahazo mandeha ianao fa tsy mahazo miteny, tsombina fotsiny vava, meno ny sofina. Oadray! Fa za nga zazakely no tapenam-bava e! Indraindray miteniteny foana ko. Nico a! Nico! Eh! Fohaza! An! Inona koa ary ity e? Toa matory maraina be tsy mahatsiaro asa mihitsy. Inona no mahamaika hoe fa firy izao? Efa niantso teo ny namanareo hoe aiza ihany hono ianao fa misy asa maika ataonareo izany nga adinonao? Hidio aloha io varavarankely io fa mitaratra be dia Efa vonoiko valo izy ireo. sasany aza izao. Koa na ho amin'ny folo ary inona no olana e? Maninona? Na ho amin'ny folo ary hoa inona no olana? Mandehana miasa fa manala baraka! Telefaonanao maneno tsy mijanona. Io vonoiko mihitsy ary izy io zao fa henoko mivibovibo teo fa tsy noraharahiako. Inona koa ary ity mahazo anao? Tsy hiasa ary Rova a! Tsy hiasa. Tsy hiasa androany ary tsy hiasa tsony aho mandrakizay. Shh! Fa nisy nahazo kely an'ity ve izany sa hoe ahoana e? Ohatry ny olona ondrakondrafana. Inona ary izany no tianao ataoko e? Hanao inona aho izany izao? Hanao inona? Fa raha miasa? Mitsangàna teo fa mandreraka be ny sakafo fa tsy mangatsiaka fotsiny. Inona no tsy azoko mihitsy ianao ity, za hoa tsy hiasa tsony, karama kely tsisy dikany io no haniko, inona ny aretako any? Io no nahavelona antsika hatramin'izay ko karama kely tsisy dikany. Sady leo an'izany menamenaka misy menaka sy voantoraka kle sy ny karazany izany aho Odry! e, ny opa mandeha fotsiny nel lehibe bao. Hatrizay tsisy an'izany fa nankafizina foana ko vetivety eo ko leo aho leo. Ee, Fa zao inona ary. ny olanao e? Tsisy olana. Alao aloha hitsangana mihitsy aloha hanazavako azy aminao. Mipetraha ianao tongo-pandriana eo. Fa inona ary ny an'ilay rangahy ty? Zao a! Inona moa ry Rova ndeha handaniako andro any amin'ny ze fiasana any? Nga zao misy manankarena ohatrantsika sy ianao eto amin'ity tanàna ity? Hein! Jereo reo, reo. Vola ray kitapo be deux milliards. Vidina tranontsika sy tanintsika. Dia maninona? Dia maninona? Inona izany ilay tena tianao hatongavana? Fa Inona ny le ifandraisan'ilay asa sy karamana ilay anie vola? tadiavana vola avy any ivelany e! Hein! Ka rehefa tonga ato an-trano ny vola dia haninona hitady vola any ivelany any intsony? Andriamanitra ô! Mihinana sisa dia mihinana dia mihinana dia mihinana, amin'io tsisy afa-tsy tsika sy ianao no ato. Tsika aloha zaza zany efa tsy hanan-janaka intsony tsika e! Hanangana angaha ka tsy haiko. Tsy nampoiziko indray ity teninao. Fa angaha ity vola ity tsy hanaovan-javatra? Inona ny zavatra ho ataonao amin'io? Hividy tany, hanao trano, sy ny sisa. Shh! Aza miditra amin'izany. Vola roa lavitrisa dia anaovana trano dia tany ho lovan'iza? Omena an'i Katrami? Iza ny zanakao handova azy eo? Misaina hoa. Tena lasa adala ity. Ie fa izaho a! Tandremo ampahafantaran'olona hoe misy vola ato ananona. Iza koa no hiteny an'izany e? Tsy tonga dia miantso dahalo. Sarotra be mantsy ny isan'andro ve dia hanga vola any am-banky foana. Ka izao, mandraisa anao stylo sy taratasy aloha vetivety, haingana ianao. Malaky dia malaky ianao, Hono aza aloha asiana e! inona. E! Mba, hum. Sao dia mba tsy zakan'ny sainao ity vola be ity. Vao iray andro nahatongavana eto ve ilay vola dia ohatry ny Mbola mitaokitaoky normal sahady. fa inona no nasiako nalainao teo taratasy stylo, malaky ianao fa Atao tafaverina inona? ohatr'izay. Hisy ilaivako azy re ry Rova a! Ssss. Malaky ianao. Dino. Hay hoe stylo? Ha hay fa nameko teo fa ianao koa izany. Io latsaka ambany io re e! Ssss. Henoy tsara fotsiny dia aza tapahana mihitsy ny teniko. Izao no fandehany an. Mikaoty an'ireto vola ireto aho manko izay. Deux milliards izany an, dia 400 tapitrisa ariary izany. Izany tokoa moa? Ie. Hay. Dia misy billet-na iray alina izany ao an, efatra alina isa. Azonao? Azoko loha hatreo. Ka izao no fomba hikajiako azy, henoy tsara a. Raha manomboka masin'andro androany izany tsika sy ianao a, mihinana iray alina, dépense antsika indray andro no tiako tenenina, dia maharitra antsika zato taona izany a, ireo vola ireo. Manomboka androany izay a. Hein. Nefa tsika tsy hiaina zato taona, raha hoe manomboka androany izany tsika mihaona, tsy hiaina zato taona tsika sy ianao, fa Raha amin'izao taonantsika izao izany mety hoe mbola mahatratra antsika 50 taona aorinan'ny androany. Raha sitrapon'Andriamanitra moa izay. Ie. Dia safia izany a, lasa mitombo indray izany ilay iray alina lasa roa alina satria ilay zato taona zarako anakiroa dia mivadika 50 dia mivadika roa alina izany ny dépense antsika isan'andro manomboka eto. Mazava aminao? Humm. Dia ahoana? Dia miadana tsara izany tsika e! Iza no hikarama ohatran'izany? Satria koa tiako izany na 20 isan'andro izany dia ohatrinona isam-bolana? Enin'hetsy anie izany e! Dia izay izany no mahatonga anao miteny hoe tsy hiasa intsony inoa? Ka ny vola azontsika tany amin'ny, azoko tany amin'ny mécanicien raha tsisy an'izany miampy ny vola miseraseranao mandalondalo io. Raha Ka misy dia hono misy, aloha 300 ary e! isam-bolana, efatra hetsy raha betsaka. Henoy nge e! Ny olona aza be da be mpanankarena lavitra antsika moa izany izao mbola tsy teny hoe mpanankarena fa vao mba hoe nahazo vola. Fa misy olona mpanankarena lavitra noho itsika eto ambonin'ny tany. Maninona ireny olona ireny mbola mitady vola foana, mampirina vola. Fa angaha adalan'ny olona izany ny mitady sy mampirina? Eny Ianao e. tonga dia hoe hohanina dia izay, tsy te hahalala ininona mihitsy izany. Diso kely an'ny teny teo hoe mpanankarena tsika. Tsika izany tsy manankarena fa amin'ny fiainantsika mba efa mba milamina e. Efa mba hitantsika soritra hoe ireto daholo ny dépenses isan'andro sy ny fiainana dia efa milamina be mankany. Zay anie ny olana amin'ity fiainana ity le mieritreritra an'le hoe aiza ny vola ohatr'izao e. Tsy mba efa te ho afaka amin'izany ve ianao mba tsy hisy eritreretina intsony sasa fa tonga dia mandray ny vonona fotsiny dia vita. Mandra-pitapitry ny fofona antsika mivady. Hum, raha mba zany tokoa moko. Tena marina izany e. Ianao koa ity izany hanao ohatran'le toritenin'ny pasitera tamin'ny lahadiko. Hitanao le rangahy le hoe namory fananana be dia hoe mihinana misotroa fa efa manana fananana be aho zao tsisy zavatra eritreretina intsony. Dia kay maty le rangahy ny alin'iny. Voalazanao. Tsy hoe ho faty ianao fa tonga tapoka tao an-tsaiko ny toritenin'ny pasiterako. Tsy haintsika anie miaina amin'ny vola ara-dalàna anie tsika fa tsy mangalatra na ohatr'izany ka hoe ho zon'Andriamanitra ohatr'izany. Hum! Sao dia diso kajy ary. Ka tsy hitako hoe inona izany no ampiasaina an'ilay vola dia hanao inona? Ko raha diso kajy tokoa rehefa avy eo rehefa tsy nandeha ny fandehany dia eto tsika mivady no raisina. Tsy aleo tonga dia miaina amin'izay hita eo dia tonga dia lanjana ohatr'izay fotsiny isan'andro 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 dia vita. Ianao koa moa rehefa manana ny hevitrao izay dia tsy azo ahodin-doha mihitsy ko. Aleo dia raha mahita eo e. Ko marina ilay izy matoa ianao manaiky ko. Dia ahoana izany? Aiza no hitehirizana an'io vola be io? Sady tony aho no miantso mpangalatra a! Fantatrao ihany hoe vola fandriky ny aina. Tsika mivady ihany io e! Tsika ihany no mahafantatra hoe misy an'izany vola izany ato. Eny ary ko! Zay ve vao tonga? Hay efa taitra sy natahotra hoe sao dia tsy tratrako ato ianao dia nakatonao fotsiny eo ny trano. Saika handeha mihitsy aho zao zao tsy sakafo tsy. Aza manao an'izao sao dia efa mivoaka teo tokoa ary ianao fa manafina. Tsara mivoaka zany ary. Ka tany an filaharambe aty ary amin'ny coin vodihazo ery andrefana ery mbola tsy tapitra ny olona. Zao koa Tena amin'ilay ela fotoana loatra. fandoavan'ny olona facture dia tena za mba niangavy anao alao mba handeha aloha fa misy délai-ko, olona matanjaka be ity ve dia ho ankorahan'ny olona eo ndana mankany aloha. Zao zao efa amin'ny 12 tsisy sakafo ao tsisy ininona Sempotra. za vao andeha hiantsena. Aa. Tokony najanona aloha dia rahariva indray ianao vao mandeha. Ka impiry hivezivezy eo e. Ndeha hiantsena aloha fa tara be sakafo. Aa. Ok aloha. Hono hoa, tena tsy mivoaka teo mihitsy ianao dia iray segondra aza? Tsy nihetsika teo aho e. Tena sûr amin'izany ve ianao? Nivoaka tany amin'ny WC vetivety fotsiny aho dia niverina. Ka mivoaka anie ianao izany e! Za efa miteny hoe ampidiro ato ny pot dia rehefa tonga ato aho dia afaka manary azy ianao. Manala baraka rehefa misy olona Manala baraka miditra inona fa ato ny pot eo ato an-trano ampovoan-trano. anie hoa tena saro-pady, tsy azo ialana na dia iray minitra Fantako fotsiny izany fa aza za e! ve tao amin'ny Ka WC inona no olana anao tsisy raha iray ohatra ka minitra hoe aho. ampidirina ato ny pot a! Dia Aa. dia izao, alohan'ny hivoahanao aloha andao tsika hanao verification tsika mivady. Tena marina izany sao dia nisy olona niditra Verification tampoka inona? vetivety tao. Ndao Andriamanitra o! ndao aloha averina isana ilay Tsisy vola. niditra zany teo fa henoko avy ao WC raha Eny nisy e, niditra eny teo e! hoa, eritreritrao zay fa tsy mandry mihitsy ny saiko. Ndao aloha isantsika vetivety. Io anie efa mandeha par paquet e. Efa mandeha par dix millions io. Tsy sarotra ny ny anisana azy. Ny paquet iray ohatran'ny biriky iny efa misy dix millions. Dia mba manisa kely vetivety tsika izao dia afaka mba milamina koa ny sainao mivoaka any amin'izay. Andao. Inona koa ary ity? Andao Haingankaingana ary e! vetivety rova. Sao dia misy mahita aloha hidio tsara io trano io dia hidio Efa karetsaka amidy io. hidio karetsaka mihitsy. Aha. Tony koa leretsy tena manahirana. Zay dia aiza? Fa nga tsy asiana jiro? Aha, aleo aloha amin'izao fa tsorovitsika amin'ity lamy kely ity. Fa ataoko ireo ihany le teo. Ndao hoa hisana vetivety fa ianao koa mety hidoika be. Mety tara ihany. Haingana, miaraka a. Ohatran'ny maivana izy izany. Shh! Ianao ty koa ve adala e? Aa. Otry. Inona? Io ary. Toa mivoraka ny paquet anankiray ry Rova a! Jereo. Za no namaky an'io e. Ka hangalana an'ilay vola etsena anandroaniko. Efa nangalako 20 io. Nareo rangaha tsy mba azo resahana mihitsy ny hoe tsika sy ianao ihany no miaraka afaka manokatra an'ity coffre ty. Ka za ve hiandry anao e! Ny sakafo maika. Dia izay hijery an'io kely dimy minitra eo ve na roa minitra dia olana mba iarahantsika mamoaka foana zany ny vola tao Ka trano. tsy nikitika afa-tsy 20 tamin'io koa anie za e! Dia Inona izao ary ny ary, olanao? izao ary reto izao vola efa jereo efa misaratsaraka reto izao efa nanasoranao an! Tena miala tsiny aho fa ndao iarahantsika manisa aloha ny ambiny izay nalainao teo. Andriamanitro ô! Aa! Arivo isa an'io dia isana ahoana ny hanisana azy? Ka mba elana amin'ilay zavatra ohatran'izao dia aleo miaraka manisa foana hoa e! Ianao anie sarotra tenenina e! Ahoana koa ny hanisana an'io vetivety io? Dia tsy maintsy Tsy isaintsika mivady aloha ity vao mandeha mivoaka any ianao. Eritrereto hoe raha izaho izany nanoka ohatran'io ka tsy teo ianao dia mba andry ny sainao. Ka rehefa hoe ianao no naka azy dia inona moa ny hampikorontana Humm saina aleo amin'izany? tsika tsy hoe tsy matoky anao aho fa aleo mba manao Hita zavatra. fa tsy matoky izao zavatra efa mazava be Dia izany. inona nefa tsy niandrasanao anah vao namoha an'io e? Ka efa hoe maika ko. Humm ny hanina iny hohanina foana na ny firy na ny firy efa zay fotsiny atao ato hoe tsy miasa tsony Efa fa hoe tsy mandry hanina nikitika afa-tsy fotsiny roa be alina tsena. dia izany ve rangahy dia mbola ilana fanazavana be Ka ohatry ny olana inona aminao ve ny ihany? manisa an'ity vetivety miaraka eto aloha tsika roa Ka e? problème za amin'ny 12 neo aho zao lery zao ianao tsy mijery lery e! Aa dia zao ary e mandany Za ianao vao etsena. dia aza mampiaka-peo ianao fa hitanao fa volana ho tratra nefa ianao miakatra be Ka ohatran'iny. ianao mandreraka ny ataonao. Dia ndana ary ianao mandeha zany fa anisan'ny miadana eto fa raha vao tsy ampy ity Aza miverina hatrany ianao a! kitihana koa loko izay ary ny teneninao teo hoe tsy misy mikitikitika eo raha tsy miaraka fa maninona raha miandry anah zao dia rehefa avy eo rehefa manokom-bary aho Zay zany idio tena aloha! Koa raha tonga hatrany ianao dia lazainao hoe efa nangalako indray ity raha tsy ampy dia ahoana? Ao hidiana lakile dia hoentiko mandeha ny lakile e! Zay mazava be. Hidio dia taty ny Fa lakile! mety koa zany. Aha! Dia ampirimo angakaingana. Dia aza mivoaboaka teo koa ary. Sao ka hoe poritra poritra. Ary ny tana malaky amin'izay. Inona no atao laoka? Eh eh! Le vola 20 anie tsy atao laoka daholo e! Atao inona? Hitsinjovana izay fiainana momba ny androany iny. Tsy ary misy ininin'ny tao koa ny savony, lamba efa voasasa tsisy ilaina intsony fa tonga dia atao laoka aby ity. Laoka mandra-pahariva izay. Ndana ary. Fa nga ry Rovina ary izany lasa mahandro mangahazo maina? Ie, izay izao ny sakafo atoandronay ato. Toa manitra manetoeto ery izy izany. Sakafo atoandro? Ie. Fa ahoana akia? Olona vao avy nivoaka ny hopitaly ve dia hihina mangahazo maina sahady? Ka zay indrindra ny olana ko. Lany vola be nge akia zay le tamin'ny niditra hopitaly teo e. Nahalany efa trois millions cinq latsaka kely fotsiny. Dia raha ny kaotinay zao a, tokony hoe volanay mandritra ny iray volana izay. Dia lasa azon-dry lany vola be zany zay dia tsy maintsy récupérer-na izay e. Dia mba miafiafy kely aloha mandritra an'ity volana ity. Fa na izany aza aloha ky tena diso ihany nareo a! Hafahafa be le fomba fitantananareo an'le vola. Tokony nampiasaina le izy fa tsy hoe tonga dia nohanina fotsiny izany. Ka ny ko ihany ange ki io e! Izy rehefa zay ny azy dia zay. Ka reny ange mba efa nanoro hevitra anareo ihany fa nareo koa tena tsy azoko mihitsy e! Ka ndry tsy tokony nanaraka ambokony fotsiny ze nataony. Ka izy tsy mety zany e! Nenazy rehefa hoe tia dia zay ny azy, rehefa io ny heviny dia zay. Tsy azo atao ininona mihitsy. Ny olana ary nge ki ato lasa ohatran'ny mitapitapy zany izy e! Tsy haiko hoe tsy nahazaka ny nahita an'ilay vola be angamba. Fa maninona? Misy an'izany hoe mifoha izy amin'ny 12 alina, taitra tampoka tonga dia mitsamboatra hatreo ambony fandriana dia tonga dia any amin'ilay vola ny direction dia sokafany ilay vata dia hay mbola ato nareo, mbola ato nareo sady orokorohany ilay vola. Andriamanitro o! Dia misy an'izany hoe isany isan'andro ilay izy. Enao efa reraka fa tsy manaiky izany izy e, hoe mila verifier-nao hono fa sao dia banga. Tena lasa fijaliana ho anay mihitsy akia hatramin'ny nisian'ity vola ity a! Izy tsy mahatoky ahy intsony koa. Ambenana ohatran'ireny inona ireny aho hoe sao maka amin'ilay izy. Dia izany ve akia ny fiainanareo ato? Tssy, izany ary mbola tsisy dikany izany tantaraiko anao izany. Ary maninona moa izay ambiny ao raha alefa any amin'ny banky e? Tsy mety an'izany hoa izy. Hum, raharaha cookies moa. Ato tokony anie dia ady lava isan'andro dia inona ny adinay ato fa resa-bola. Na mivoaka any amin'ny WC ary ianao dia efa gidragidrana. Izany ange no mahatonga ny anay mipô io tsy miala ato an-trano io e! Na andro na alina dia eo. Ary heveriko fa hoe ndry le narary anie no nahatonga an'io eo fa efa hitako teo io e! Ohatr'izao foana hatramin'ny nahatongavan'io volo io. Hum! Raharaha. Dia ity sakafonareo kosa aloha toa ohatry ny hafahafa a! Ndry ve vao avy narary dia mangahazo no hanina? Ka tsy hitako. Izy mihitsy anie no nividy an'io tany e. Hum. Tokony hoe ara hoe izao hoe vao avy narary izao izay vao tena hoe mba manao sakafo tsaratsara nareo. Hum. Izay ary nge tany amin'ny hopitaly tsy afenina anao fa zara raha nihinana e. Hoe lasa ny fanafody daholo no ny vola dia aleo ny sakafo no ahena nefa za ao anatin'ireny aretim-be ireny fa nanafina taminao aho tany fa zao aho vao vaky fa tena henjana le izy. Inona re izany no hevitra amin'izany e? Dia tena tsy haiko ky Rodile a! Za zao tena mahatsapa mihitsy hoe hatramin'ny nisian'io vola io vao mainka tena nikorotana ny fiainanay. Fijaliana no niainana ato isan'andro, marina e! Izy amin'io lasa niova be tsisy ohatr'izany, lasa kizitinjitina, masiaka velona, tena aleony ary za mivery toa izay ilay vola. Hum. Za nefa zao saika hanao soso-kevitra hoe maninona raha i ndry no miasa nefa ndry aza moa ty vao hety izy. Tsy avelany e. Ataoko na ny bizina keliko tany amin'ny facebook ary no bloquer-ny aby e. Zany ve? Tsy misy azo atao intsony izao. Fa dia hoe mihinana fotsiny hono izay izany ny aza no tena mba Ao anatin'ny sainy hoe mba miadana amin'izay nefa ee. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Inona izany? Misy miantso vonjeo izany Rova? Tena marina mafy. Henonao ve izany? Henoko izany. Ay ay ay. Fa hangalatra izany. Volako marina, atao hay reto. Oay, miparitaka be daholo. Tsy aza mijery e, vao mainka miparitaka ilay vola mikirapadrapaka ohatran'ny inona. Taitra loatra, dobodoboka be ny foko. Raofy haingana aloha. Asio aloha, ampio Jereo aloha ery ambany fandriana ery izy aby. Mangovitra Io mbola be, misy, mangovitra mbola misy be. anankiroa retsy. Raiso haingana. Aiza? Reo ambany tongotranao reo re a. Zay aby ve? Atao hoe a. Ohatra ambany fandriana. Ataovy ambany fandriana haingana aloha. Dia ndana ianao mandeha mijery any aloha haingana, andana avoaka. A? Andana haingana fa ny fokonolona efa zany miôdiôdy zany aby. Tsika rery no tsisy mivoaka. Kenda be ah. Mandehana ao voaiko ny varavarana ndana. Aza voana oh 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 Ndana tsy aza voana io aza miteniteny fotsiny ohatran'ny hoe tsisy olona ato amintsika. Hitan'ny président eo indray hoe tsy tany tsika. Isaky ny misy zavatra izao dia tsy any foana. Ka ianao ve izany no ajanoko ery miaraka amin'ity vola ity? Raha ianao ary no Tsary mivoaka any maninona maninona izany e? io fa ity. Raha ianao ary izany no mivoaka any dia maninona? Sa sao dia sanatria izaho indray no heverin'ny olona mangalatra? Mandehana moa mba mijery an'izany fa mahamenatr'olona e! Dia dia voatandrinao irery io ve io vola io? Mandehana fa hidiako hatraty anatiny e! Dia hidio tsara sao ndry mivoaka dia misy miditra ao a! Eny re a! Hum! Lasa vetivety aloha ary. Haingana! Le place no verifieko tsara. Inona fa efa nangina? Fa lasa angambany. Hay vao kely any aloha, lakile entiko aty a. Lakile an'inona? Le coffre ve? Ie. Aza hoentina an'izany! Very amin'ny sakoroka any iny dina ny ataonao. Le ramatoa ty. Ajanony eto aty! Ah. Zavatra efa sakoroka be izany ko Lasa mbola hoe. aloha. Dia aza ela. Dodomy mafy be rehefa miverina eo a. Eny e. Diako tsara ny trano. Tandremo io vola io a. Eny hoa. Ha. Loza! Loza! Loza ity! Fa misy inona? Loza rova! Misy inona hoe ko miantsoantso ohatr'ireny iny ireny? Misy maty Inona nga? re reto nanjo an'ireto vola e? Ao aloha miara-mi-verifier an'ity tsika sy ianao. Fa naninona ity? Toa rovitra aby ny paquet iray. Ao e! Jereo! Ny zorony misy ny tandrifin'ny numéro. Lasa daholo? Ee! Jereo reto, inona ireo? Taim-boalavo ireo. Dia ny zorony tandrifin'ilay misy an'ilay numéro daholo ny koriny niakatra jusqu'à tany amin'ny paquet farany ambony. Nefa ty dia folo tapitrisa ty anakiray ty. Fa ahoana na tafidiran'ny totozy eo anatin'io vato Dia io ao tsy e? fantako e, jereo ty, io, Ih, ty io jereo, kaiky, jereo ty jereo. lavaka be ty, jerenao, jereo ty. Lanitra ô, Teo zaho no izany ny nidirany. olana. Za efa miteny aminao hoe mila verifier-na foana aho dia ato foana maka vola isan'andro. Nenao nasorinao ny iray paquet dia natokanao aloha dia inona angalanao zao aty tsy voajery intsony ilay ato anaty vata dia rovitra. Inona Dia mbola dikan'ity? manome tsiny ahy ihany ianao ve Jereo dia nefa? folo tapitrisa ve zao dia ariana Dia fotsiny dia ny rova? fahadisoako ve izany Ka a? nga io zao afaka atakalo raha vao tsy hitany io numéro io dia tsy mety e. Za no omenao tsiny amin'izany indray? Hay, le voalavo koa dia loza dia tsy mba any amin'ny tapany ilany no hohanina fa dia ilay tandrifin'ilay numéro mahitsin'ilay mahavola azy mahitsy no tonga dia Aleo mikoriny entina aby any e. amin'ny banky ialana nenina fa manakalo an'iny Tsy ireo e. manakalo an'io izy raha vao tsisy numéro mitranga io jereo efa lasa aby ny ilany Any manontolo. amin'ny banky lehibe anie izany e. Dia ahoana re izany e? Ndao entina any Antananarivo. Dia atamara tsirairay ngamba zany nefa reto efa potipotika be koa nefa reto amin'ny sisiny Sambatra reto ve? ahoana ny hanambarana an'izao Koa hoe e? atao aby loha ny eritreritra zay Ty ary mety e. jereo reto efa mivadika ohatran'ny poudre ny ambiny ko. Inona no Tsy atambatra hitako amin'iny tsony. eo? Very aho vola be akoa. Folo tapitrisa be zany. Mangina moa aloha e. Tena voalavo tsy Maika vanona manampy mihitsy. trotraka. Vanona mihitsy le voalavo. Défaut anao mihitsy koa zao e. Mangina hoa. Zao lasa tsisy verification tsony ty tsy efa ho ray volana ve tsika tsy nanokatra an'ity Za vata be foana ty no tsony. tenitenenina eo. Vola tsika firy taona zao ty a! Koa ty ho firy taona zao ty vola ty vao tokony ho lany. Dia firy taona indray za zao tsy mihinan-kanina. Dia manampy trotraka ianao zany. Atao ahoana reto vola reto zany? Ariana. Le retsy a. Angaha misy azo atao amin'iny intsony zany? Ianao miteny hoe tsy raisin'ny banky iny. Loza zany. Mangina moa e! Haha. Vola be reo. Mangina moa taoko mbola be da be reo re ry Nico a! Aa. Efa vita sokajiny reo re. Raha misy banga reo na 20 raha dia marary ny aiko. Ohatran'ny manindrona tsy ahy mihitsy ny ahy raha vao reo vola reo re misy voa. Teretsy a! Humm. Ndeha handeha tsena aloha fa tena mandreraka be ny mihaino anao eto ka. Aa. Tena ohatran'ny tady ho fanina aho. Matoria aloha e. Miakatra angamba ny tension ako. Matoriza aloha fa mianjera eo ianao. Jereo ity paozinao. Ao haingana matory. Maty aho vola be ako a. Aza mieritreritra an'iny intsony fa efa zay aloha zany ny anjaran'io. Dia aiza indray zany no asiana an'ireo aiza ny tany tsisy voalavo eh. Any amin'ny banky tsa misy an'ireny. Ee, hevitra hafa tadiavina, ary ianao an'izany tsy hataitra mihitsy sa tsy fanananao tokoa no namidy dia manao an'izany ianao? Shh. Ka io efa zao ny izy k'inona tsony ny alelovana an'io eo, nga io Zaranao afaka koa raha velona. zany ohatran'io ilay vola, efa notadiavinao mihitsy izany banky banky izany. Haha. Tony koa dia ratsy saina mihitsy. Maintsy hitadiavako toerana indray io, ho hitanao eo. Misy teny Ho resahako aminao madama. Eny dokotera. Humm, manahirana ihany ny miresaka an'izy ity kanefa tsy maintsy tenenina. Ilay fahasalaman'ny vadinao izany efa tena ambivitra dia ambivitra e. Izany ve? Humm. Dia inona no azo atao Satria amin'izany dokotera? izy misy azo atao ihany fa mandany vola be izany. Satria ireny araka ireny analyse natao niverimberina be dia be ireny dia fantatra izany izao fa misy olana ny azy ny ra. Voan'ny cancer mihitsy izany ny ny rany e. Izay angamba no tsotra indrindra itenenako azy aminao. Ka misy fomba azo atao ihany ahafahana manavotra an'izay. Misy ilay atao hoe dialyse, izany hoe diovina ny rany, ampandalovina machine ary izy io tsy maintsy atao indroa isan-kerinandro. Raha eto Madagasikara isika no manao azy dia eo amin'ny 600 ariary eo, 600 000 ariary ny manao ny indray mandeha. Izany hoe un million deux cent mille ariary izany isan-kerinandro no tsy maintsy aloanareo raha ohatra ka ho atao eto Madagasikara ilay izy. Fa Dia misy ihany nefany nefany ein. Mety ho sitrana ve izy dokotera amin'izany? Misy pourcentage izy ity. Misy olona natao an'izy io Dia naharitra am-bolana maromaro dia sitrana ihany tokoa. Fa misy tena tsy avotra mihitsy Dia aloha. ahoana ny ahalalana an'izany? Ka izay an'Andriamanitra e, tsy fantatr'isika fa fialana nenina ny atao. Fa ny anankiray tsy voateniko teo dia izao, misy fomba anankiray ihany koa nefany aho atao opération izy any an-dafy, tsy ho teto izay, fa any Amerika no manao azy. Any Amerika? Humm, misy contact zay mantsy amin'ny internet dia efa hitanay le dokotera spécialiste manao an'le izy. Dia izay indray tena azo antoka fa izay vita le opération zany tena sitrana ara-dalàna. Fa ny coût an'izany koa nefany tsy moramora. Dia eo zany tsika manana safidy, ho atao eto ve ny fitsaboana azy sa ho atao any an-dafy. Nga dokotera tsy afaka resahana aminy izany satria Fa inona moa ny satria antony manko hoe hiresahana an'izy aminy? Ka izy no afaka manapaka an'le resa-bola moa izy koa mba sao dia mba manana ny zavatra Ohatray, eritreretiny. ianao anie vadiny e! Ahoana moa no tsy ahatapahanao an'izany hoe tsy maintsy izy, izy anie olona marary e! Ahoana izany madama? Ka ny anay izany dokotera ny fandaminana ao an-trano efa izay mihitsy hoe raha vao resa-bola dia izy ihany no manapaka azy dia izay Ee, no mahasarotra raha an'ilay izay izy. indray toa ohatry ny resaka hanahirana ko. Diniho any ary aloha izany fa izay ny zava-misy. Ka izay mihitsy asaiko horesahako aminao hoe mba hifampiresaka kely izay mivady dia Ie, tsy maninona dia rehefa izay no hitanareo fa mety. Dia miresaka aminao ihany aho rehefa hita izay fanapahan-keviny. Humm. Fa io zany tsy manan-tsafidy isika e, fa na le voalohany na le faharoa, zay ihany, tsisy ankoatran'izay. De tapaho haingakaingana ny hevitra fa ny aina tsy mifametra, an'Andriamanitra ny fotoana. Dia misaotra betsaka Dokotera. Eny ary fa dia mirary soa anareo e. Eny tompoko, misaotra indrindra. Dia misaotra an'Andriamanitra ary Nicolas fa sitrana soamatsara ianao sady tafaverina tanindrazana fa dia tena lasa nahia a! Eny e! Zay ihany fa dia ny vola dia efa tena nanify angambany, ohatrinona sisa izy eo? Hay, aza mieritreritra an'izany aloha fa efa misaotra an'Andriamanitra tsika hoe sitrana ianao e! Frais Amerika Zay ve Madagasikara zava-dehibe fotsiny no e! ohatrinona le retour dia ny vola nitsaboana efa Tena milliard koa angamba raha Aza misy miasa kely. saina amin'izany intsony ianao an! Fiainantsika firipolo taona dia. Fahasalamanao no tena voalohan-karena ho antsika. Dia inona fotsiny izany izao ny fidianana an'ilay trano dia nitsaboana dia tsy hitako. Tsika niafy ihany fa tsy hoe niadana tato. Aza malahelo ny amin'izany re an! Vola ny fitady hozy ny fitenenana. Dia tsy fantako ato hoe mbola hiaina firy taona fa dia hitako reraka be izany aiko Efa izany. tsy maninona intsony hono ianao hozy dokotera e! Efa tena garantie mihitsy izy hoe Misakafo tsara fotsiny ianao sisa mamerina ny hery sy ny aina dia milamina, miverina amin'ny taloha. Tsisy olana intsony io. Inona moa no sakafo tsara hohaninao ko raha ny depense antsika ary ve izany hisy iray alina isan'andro intsony raha ohatra ka. Ohatrinona sisa ny ao ah? Inona ary no tokony hanontanianao an'izany vao maika anie hanimba sainao indray Ee, tsy izany izay e. ary vao maika mampilamina ny saiko fa hatarako mahafantatra ny volako hoe ohatrinona sisa no ao. Kely Manana sa betsaka dia raha betsaka dia ohatrinona dia mbola raha kely dia betsaka ka ohatrinona. aza matahotra. Ao anatin'ilay vato iny ve sa efa novana ny place e? Hay, efa tsy ao intsony nga. Fa aiza indray? Efa aty am-paosy e. Ndry! Nga ao am-paosy izany vola izany sisa e? An? Kely dia kely anie izany rehefa ao am-paosy e. 15 millions re ny aty a! Mbola misy hetsehantsika tsara izay e. 15 millions d'ariary? Francs, Ah! FMG. Ah! Dia vola be Dia akory. izao an, neritreretiko aloha izany, ity vola ity tsy ho antsika intsony. Henoy aloha Nico a, any a! Tsy ho antsika intsony ity vola ity fa neritreretiko a, andao tsika hanangana ohatry ny hoe épicerie kely izany, ahodina amin'izay ity vola ity ho ampiasaina fa tsy mety fa ireny raha nahita ireny izao ny fandeham-bolantsika. Dia neritreretiko aho hoe andao hividy entana tsika dia hanao épicerie hangalana tombom-barotra. Dia ny renim-bola izany tsy hohanina fa izay tombom-barotra azontsika eo no izay no ataontsika sakafo. Ahoana ny hevitrao? Satria ity raha mbola ity indray no mbola tsy ampiasaina fa hohanina fotsiny dia izao ary tsika vao firy taona fa fankioany amin'izay. Eny e, zay a, fa lasa Tsy saina hoe. mahatratra an'ilay 90 taona tsika ity. Raha ohatra moa zany sisa an'iny vola iny dia tonga amin'izao aretiko izao aho zany dia nanana koa rehefa maty zany aho ohatr'izay. Izay no tena marina fa misaora an'Andriamanitra mbola velona ianao. Dia izao koa e! Tokony tsy ankininao amin'ny vola intsony ny fonao fa izany aby isan'ny namparary anao. Eny iza mihitsy no tenin'ny dokotera hoe tena le rà mifamezivezy io izany tokony tsy haninona ihany fa le tension miaka-midina be sy le palpitation Zay. amin'le fieritreretana an'le vola mihitsy Zany izany no mihitsy. ohatran'ny antony nahatonga an'le aretiko koa e. Drena kely na miditra eo dia efa ankafizina fotsiny fa hiezaka aloha hanao izay mety hanodina an'ity vola ity. Mafy izany te hiadana tsy hitady vola izany intsony fa dia tsy nety moa izany ny tantanako dia atao Raha ahoana. avy salamalama eo ianao dia tokony miverina amin'ny asanao ihany. Eny. Tokony tsika izany efa hivarotra e. Sa dia eto no mifanampy? Dia alao dia eto fa tsy hanana ny nanaovana an'izany intsony fa ny aiko any izany efa mbivimbivitra ihany. Ndao ary. Dia tapa-kevitra amin'izay ianao a! Tapa-kevitra moa dia alao dia efa ianao no mitantana an'ilay vola e! Tsy ary an'isa izay vola any am-paosinao intsony aho fa dia ataovy izay mampety azy. Izay izany, izay mihitsy no mety. E! Maty aho dia miliarako. Hay! Izay indray! Efa hoe aza mieritreritra an'izany intsony hoa! Eny ary e! Misaotra betsaka a! Maty a! Fa inona daholo raolona itony zavatra ety ambony fandriana itony a! Jereo ange e, ny labozia, ny afokasika a! Ndry, itony siramamy koa aza rony! Ny kilinina a! Fa inona daholo itony? Anay anao deal ataoko mivarotra, manao épicerie. Manao épicerie ve dia izao no atao? Ko anay zao ato an-trano any no mivarotra ko. Ilay any ambanivohitra ireny toko efa zatra an'izany ny olona. Dia iza koa no hividy amin'izao rankizy a? Ko le tokotaniny ara tsisy hanaovana fivarotana fa tonga dia tery be dia tsy mety raha vao tsy ato. Dia nefa ve misy mividy any? Ka eo indrindra izao ny olana ko. Izy le anaty tanàna mihitsy koa ne Tsy ny fantatry ny problème. olona akory le izy nefa zay manezaka nampafantatra ihany. Efa nasiana soratra eo ivelany hoe épicerie be. Zao zao dia anay roa ihany no mihinana an'ireo entanareo ato tsikelikely dia Biscuit efa atahorany ho tena lany indray izy ireo. marary ny vavoniko efa hohanina sildioma le chocolat miforetaka be azo mamay be ato de tena. Mbola aloha himehy kely aho. Fa zao e, maninona raha ohatra ka hoe anamboarako tsena eo amin'ny devant anay eo nareo dia eo no mivarotra? An? Anamboarako trano, izany hoe io amin'ny tokotany io izany an, le tamboho io hitanareo somary ravana kely izany le Dia eo amin'ny atao avaratra io ambarana dia va. asiana trano mihitsy ka, asiana trano fivarotana mihitsy dia eo nareo no manao épicerie. Sao dia sahirana amin'izany ianao zoky moa anay koa an, tsa Tsa manam-bola manam-bola tsony e. anofana an'izany tsony anie. Tsy manofy nareo fa amboariko maimaimpoana ho anareo le izy mandra-piharina ny fiainanareo aloha. Dry, ko izy ohatr'izany aiza indray? Ianao no hanangana ny trano dia tsy hanofa K'efa anay? hoe eny hoeko. Tsy manofa hoa. Oay. Mety moa zany e. Raha ohatra aza Eny, anie hoe mety nisy izany fa. tany malalaka tety aminareo dia hoe nanamboarako Aty tety aloha tsy mety mihitsy fa e. eny aminareo hita hoe tena devant be e. Sady mety tsara azony amoron-dalana. Sa ve arodana le trano hazo kely itsy de de eo no atsangana? Aa ze hitanareo fa mety ka fa za Sady hanampy anareo. sady nenao zao ny vola mbola tsy lany e. Nenah mbola mipirina any am banky. Mbola be ambiny be. Marenina. Mba manontany aho e. Ataonao inona izany fa nenao Mba amboarina ze anontaniako mampety fotsiny azy. e. Eny e, mbola misy ambiny aloha satria rehefa hitanareo nahavita an'io trano io aho dia ny ambiny izay mbola any Nenao zany io am-banky. zao trano be io vitanao tamin'le vola aby? Ie, sady mandray hofatrano isam-bolana aho izao. Satria efa misy le trano anakiray ankoatran'io koa efa vitanao le ary Sosoa. Ohatran'ny mety ihany le tsy manambady ry Nicolas a! Tsisy vady be zizitra be hevitra be. Zao zao ny olona nahatsangan-javatra. Ataovy indray izay resahako betsaka eto e. Efa resy aho moa izao ko. Teneno izay teneninao. Ee, aza lozanareo be resaka eo aloha fa ndao alamina ireto entana ireto ka. Ie. Lozana mifanditra fotsiny eo. Zay Jereo ange ihany. izao tony labozia izao ety ananona ety. Izy ihany io. Reto Misaotra koso betsaka reto izany izao Odile. tsy hitako izay anaovana azy. Sao dia Le hihinana koso. biscuit kely aloha ianao? Hay aty. Aa, ndao aloha Aleo hanao omeo kely zavatra. eo izy. Allo. Reto ary ne lany daty aby. Le inona? Le biscuit sy le gaufrette jereo. Tsa maninona zany io fa kosehana fotsiny ireny daty ireny e. Tsy aza manao an'izany akia fa ario izay tsy izay ratsy a. Dia ariana indray ve nefa efa zavatra kely ireo? Aa, izay le mandeha amin'ny tsy fahamarinana izay ihany no efa nahavoa anareo hatramin'izay dia mbola tediavina ho tohizana ihany. Eny ary moa e. Fa misaotra betsaka zoky fa dia Andriamanitra hitahanao a! Mahazaho vola amin-karena ihany e! Eny mantsy, ny anay ity ny vola efa lasa rano e! Narahantsika teo. Vola amin-karena. Tantara nandrenesana ny feon'ny Mbola, Solofo, Hery, Iaina, Sahondra. Ataovy marina ny alehan'ny tongotrao, dia ho voalamina ny alehanao rehetra. Aza mivily na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia. Radio L'Ambassadeur, 104 mégahertz.